Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika, ny anombohanana azy ny any an-dranomasina. Misy ny haavona alon-drano amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy, manomboka any Toliara ka hatraty amin'ny morontsiraky ny Farafangana aty. Mety mahatratra hatrany amin'ny efatra metatra moa ny onja ao anatin'izay. Koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina izany hanaraka ireo toromarika omen'ireo manam-pahefana eny ifotony hisorohantsika ny loza ao anatin'izay. Ny rivotra ihany koa dia somary mafimafy aloha izany ho an'ity androany ity fa manomboka mihalefy tsikelikely izay. Rahampitso maraina any ho any, ny an-tanety kosa indray dia mahazo vahana ny tsiokana avaratra azy ato anatin'ny 2 andro ho avy fa manomboka ny zoma dia lefy kely indray izay satria dia misy indray ny rindraona andrasana avy aty amin'ny ilany atsimon'ny lakandranon'i Mozambika aty. Izany ny maripanantsika ihany koa dia mifanaraka amin'izay satria dia tombanana Misy fidinana kely ny maripana ambony indrindra izany ho an'ny afovoan-tany ato anatin'ny 2 andro fa manomboka ny zoma izay hatrany dia miverina miakatra tsikelikely indray izay. Toraka izay koa ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso. Vao maraina dia misy ny orana ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Mandrahona mety arahin'erika izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny tanin'i Madagasikara iray manontolo ary koa ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro any. Ny ambiny dia maina tanteraka ny andro, indrindra moa izany ny any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy. Raha ny hampiso tolakandro dia mbola saika mitovitovy amin'izay hatrany aloha ny toetr'androntsika satria dia mitohy hatrany ny orana ho an'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, arahina herika hatrany izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary mibaliaka ny masoandro any amin'ny ilany andrefana. Raha ny maripana vao vinavina ho an'izay rahampitso izay dia manodidididina ny 9 ka hatramin'ny 11 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 Ka hatramin'ny 20 degre kosa ny morontsiraka, raha ny ambany indrindra izay fa ny ambony indrindra kosa dia eo amin'ny 19 ny any Vakinankaratra ary mahatratra 32 izay mankany amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Midina hatrany amin'ny 27, 25 kosa ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alakamisy dia mbola mahazo vahana hatrany ny varatraza araka ny efa natsidika teo. Vokatr'izay dia mbola mitohy hatrany ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy fa saingy somary efa miverina maimaina aloha izany ho an'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana sy ny morontsiraky ny faritra Anosy. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia mety mbola mitohy ny herik'andro vao maraina izany fa ny atoandro kosa dia tombanana misava izay. Ny ilany andrefan'ny Nosy moa izany maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay alakamisy izay tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny eo amin'ny 19 eo ny afovoan-tany ary ny mafana indrindra dia mbola saika any amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany 32 degre celsius ho an'ny andron'ny zoma dia mihalefy tsikelikely ny tsiokana avaratra azy ary ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana no sisa ahitana rahona izay mety arahina orana malefaka ao anatin'izay. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro izany. Ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia misy fiakarana ny maripana ambany indrindra sy ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Tsy dia mihetsika firy izay any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy, izany hoe tsy dia misy fiovana firy izany ny maripana raha ny ilany andrefana ato anatin'ny 3 andro ho avy. Hofaranantsika amin'ny tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo ary ny fandaharana amin'ny ankapobeny antonony izay tany fahalotoan'ny rivotra izay na dia nisy fiakarana kely aza omaly alatsinainy. Manodidina na mihoatra ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray raha ny mandrafitry ny toetr'andro ao anatin'ny 3 andro anefa no jerena dia vinavinaina ho antonony amin'ny ankapobeny izay tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo. Izay ny météo-ntsika androany ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.